eo amin'ny tontolo ny fampianarana mitaky ny anosondrotana ny karaman'izy ireo mpampianatra eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Avy eny anivo ny Université ny Mahajanga kosa, psychodisy fanasaziana no tanterahan'ny Université ny Mahajanga amin'ny tsy anio ity fa kodisy fanenantsazy. No afahany fitsarana madidio ny colonel Lilson de René taoriana ny fiampangana azy. Ho an'ny vaovao nasionaly kosa raikitra ny tsy fitovikevitra eo amin'ny antoko mapara sy ny antoko tim taoriana ny fanendrena ny Prime Ministra vaovao. Vavy amin'izao antoandro ny alarobia fa enina ny volana jona taona 2024 izao. Fotoan'ny vaovao eto amin'ny radio telenakay ampanajana no anasanantsika anaraka ny antsipriany izany hatramin'ny farany amin'ny ity androany ity. Efa hitantsika teo ihany koa ny santionan'ireo vaovao izay arahinao eto amin'ny radio telenakay amin'izao ora sy fotoana izao. Vaovao eo amin'ny page politika vetrany no entintsika anomboana ny fotoana tompoko lasy tompoko vavy. Miteraka resabe eo amin'ny antoko mapara sy tiako Madagasikara ny fanendrehana ny Prime Ministre vaovao amin'izao fotoana izao. Tsy mankasitraka ny fomba fanendrena ny Prime Ministre ny antoko tim amin'izao fotoana izao ary mipetraka ihany koa ny ahiahin'izy ireo amin'ny antoko mapara ka lasa resabe ity raha fanendrena Prime Ministre vaovao ity. Wilirany Menjanary. Niakatra ny maripana teny amin'ny kianja ny 13 Mai omaly. Tsy manaiky ny fomba fanendrena ny Prime Ministre vaovao ny antoko tim ary manana ayahy amin'ny antoko mapara. Manizingizina ny antoko mapara fa avy amin'izy ireo no nanendrena ny Prime Ministre vaovao Andriamatoa Christian Tsay. Raha ny voalaza ny solotena ny antoko tim ateny amin'ny 13 Mai. Fa assumenay ny responsabilité-nay mapara nanendry ny Prime Ministre Christian Tsay. Assumenay zato isanjato zany. Misy fifanarana natao soliny ao dia misy fata fa misy fifanarana natao soliny ao. Rehefa afaka hiteny eto ilay tima hoe tsy hiditra anatin'ny gouvernemanta io zahay dia ho teneno ilay vahoaka eto fa tsy manao fanarana rehefa tsy hiditra anatin'ny gouvernemanta io. Mifanohitra tanteraka amin'ny tolona natao raha ny voalaza ny antoko tim ny fanapahan-kevitra no raisy ny antoko mapara. Tsy nanao soni atamin'ny fanolorana io Prime Ministre vaovao io ny antoko tim raha ny voalaza ny ireo solombavam-bahoaka teny amin'ny 13 Mai omaly. Diso solombavam-bahoaka Timka Roberto fa tsy nisy soni natao ny flora varomanazany. Satria misy information mety batsanana dia fampizarana. Zaho isan'ny olona miara-miasa akaiky amin'ny président Ravalomanana avy aviana azy tonga eto izao. Nandritry ny 3 andro izay niaraka fa tsoroka aminareo fa tsy voantso tena hiavoloha na indre mandeha aza ary tsy nanao soni fa misy zavatra hoentina amitahananay. Niova tanteraka araka izany ny kabary teny amin'ny kianja ny 13 Mai omaly. Niorakoraka ny mpanotrony ary mifanipaka tanteraka ny efitry ny antoko mapara sy antoko tim izay mivondrona amin'ireo solombavam-bahoaka 17. Andrasana ny tohon-draharaha. Zay ny mikasika niny fa mbola vaovao mifandraika amin'izay raharaha politika izay misy eto Madagasikara izay ihany. Fantatra ihany koa amin'izao fotoana izao fa afaka madiodio i colonel Lilson de René ary azony atao tsara ny mivezivezy malalaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ireo mpisolo vavany zany colonel Lilson de René izany. Wilirany Menjanary. Ny foanan'ny fitsarana ny didy fisamborana any colonel Lilson de René omaly talata fa 5 ny volana jona no nanaovana ny fitsarana azy. Taori ny fitsarana dia afaka madidio raha ny nambaran'ny mpisolo vavazy. Ny volana febroary taona 17 no nantsony ny fitsarana izy
nefa tsy niatrika izany nanaovany mpisolo vava fanoanana izany ka izao izy afaka madidio izao. Tonga zany zay a niatrika n'ilay fihetsoana ara-pitsarana tamin'ny daty androany talata 5 volana jona dia niatrika an'izany tao zay a dia niaro teny zay a dia nanazavy zay a mahakasika ny tsy mahara-dalàna any ny didim-pitsarana zay nanamerika iny ary rehefa nandeha ny fifandaharana moa zany a zay naharitra ora maromaro a dia nisy ny didim-pitsarana zay nivoaka dia tao anatin'izany a efa azoko resahana satria didim-pitsarana efa mivoaka teo masom-bahoaka audience publique dia milaza ny fitsarana fa dia hoe aesorina ilay didy fampisamborana aloha voalohany indrindra zay le hoe ny ordonné main levée an'le mandat de dépôt à l'audience zany a ny fitsarana dia faharoa novana ray manontolo ihany koa zany a ilay didim-pitsarana zay nanasazy fa dia tsy misy tsony zany a ny filazanany amin'ny hoe meloka izy a no ireo fiampangana marobe. Ya afaka madidio zany ary eo moa zany ny tsotra fotsiny ny teniko voalohany aloha vita zany ny fitsarana iny mbola hoisy ny point de presse hanazavana bebe kokoa amin'ny antsakany sen-davy ny zavatra rehetrarehetra tiana holazaina fa dia manaraka zany manazava azy. Anisany vesatra ny ampangana any l'Île de René ny fanontohinana ny fiandranam-panjakana raha ny nambarany dia mbola hoisy ny fampiatsoana ny mpanao gazety ilazany ary itondrany ny fanazavana. Fa eo amin'ny vaovao lafa ny fampianarana kosa indray fampianarana ambaratonga ambony eo anivon'ny universitény Mahajanga. Ity daty ny fahenany volana jona ity no anaovana n'ilay conseil de discipline ho an'ireo mpianatra 220 mianatra ao amin'ny anjerimanontolo ny Mahajanga eny amin'ny kakal no nanaovana n'izany codis zany efa nanomboka tamin'ny maraina teo ny fanatanterahana ny codis ho an'ireto mpianatra ireto. Mpanao gazety ny radio télé nakay sitraka raha harinjatovo ny teny toerana nijery ny fizotry ny fanatanterahana n'izany conseil de discipline izany. Nisy ihany koa ny fanazavana zay anomeny filohan'ny université ny Mahajanga mikasika n'ity raha ity. Tsy codis na conseil de discipline na fanasazina no tanterahan'ny université ny Mahajanga amin'ity androany ity fa codis fanalefahan-tsazy. Io no nambaran'ny filohan'ny université ny Mahajanga malona ny fanambarana sy ny fangatahana nataon'ireo mpianatra tamin'ny haino aman-jery mahakasika ity codis ity tamin'ity herinandro ity. Ho antsika rehetra eto université Mahajanga, ho antsika koa ny eto Mahajanga ihany koa ambara fa misy tokoa ny conseil de discipline anio manomboka amin'ny valo sasany an'ireo mpianatra université zay voakasiky ny sazy tamin'ilay conseil de discipline farany. Araky ny fandarana tamin'ny tompon'andrim-panjakana moa sy ny toerana dia ny sazy tamin'ny codis farany tsy antsa-piarana kanefa kosa hoe zahana misy ny fanalefahan-tsazy arakarak'izay fitonantenan'ireo mpianatra zay voasazy ko dia tonga ty ny fotoana anatin'izany fanalefahan-tsazy zany mareko fa conseil de discipline natao androany dia mikasika indrindra ny fangatahana nataon'ireo mpianatra angataka zareo ho alefahana sazany zareo fa tsy hoe sanatria kory ny conseil de discipline androany dia ampitombony ilay sazy araky ny resaka mandeha ny tanàna fanalefahan-tsazy natao androany fa tsy fampitombona sazy koa ka fatatsika rehetra eto Mahajanga eto université zavatra zany. Zavatra zany dia tondrina mba hisy ny filaminana eto amin'ny université ity satria tokoa mantsy na misy ara ny tsy nety natao olombelona ihany re fizo olombelona ihany re mpianatra zo ka tsy maintsy diniany conseil de discipline zany fanalefahan-tsazy zany. Marioko manokana fa ny président université manokana dia tsy manam-pahefana nanao an'izany fanalefahan-tsazy zany fa tsy maintsy mandalo conseil de discipline zay manapaka zay mety ho fanalefahan-tsazy ho an'ireo mpianatra zao. Mety misy fanalefahan-tsazy maromaro, mety misy maivamaivana dia ahoditsika ny valiny zany conseil de discipline zany soto. Tamin'ny fotoana natongavana teny amin'ny kakal ny maraina teo dia efa nanomboka io conseil de discipline io ka raha ny vaovao ray hatrany dia mbola isy ny fampiatsoana mpanao gazety ampafantarana ny mety ho valin'izay. Fa misy filazana fisaorana izy ity
zay ovakina amitsika ihany koa ao anatin'izao fotoany fampahalalam-baovao antoandro izao arahintsika miaraka amin'ny sary izany. Andriamatoa Tamoson Jean sy ny zanaka manjafiny monina ao mahatsinjo pompe be dia manolotra fisaorana sy fankasitrahana ny mpitandrina sy ny vadiny FJKM Betela Antany Masaja. Ny fiangonana FJKM Betela Antany Masaja sy ny sampana ao aminy ny sefokotany sy ny fokon'olona ao mahatsinjo ianareo rehetra zay tonga nidodododo nampahery sy nampionona anay tamin'ny namoizany an'ireny malalanay. Andriamanitra be fitiavana ne no hanolotra ny laninareo hanolotra ny laninareo tamin'izany. Misaotra tompoko ialana tsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Fa amin'izao fotoana izao ihany koa misy ny fanatsarana ny fotodrafitrasa na ny arébus ireny toerana zay fiandrasana ny fiara taxi be eto Mahajanga ireny. Maromaro vitsivitsy amin'ireo toerana ireo no nasina fanatsarana zay noentina avy eo anivo ny ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro. Tompona andraikitra voalohany amin'izany ny eo anivo ny sampandraraparitry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro eto Boeny. Omaly nisy ny fidinana ifotony nataon'izy ireo ny jery ny fotodrafitrasa zay nasina fanatsarana. Sitraka rarin-jatovo. Faly miarahaba ny mpijery fahitalavitra araka ny vaovao hita tao amin'ny atoandro to zany tamin'ny télé mpandefa vaovao amin'ny atoandro reny misy zany karana zany misandoka asa natao amin'ny ministère ny fitaterana koa amafisiko eto zany ny fanamboarany are misy folo eto Mahajanga zany hitatsika reny milokoloko maitso reny ministère ny fitaterana manao an'ireny ary misy fiarahamiasa amin'ny commune fifanarana tamin'ny commune le izy ho fanatsarana ny tanànan'ny Mahajanga ary ho fanamafisana ny adin'ny insécurité routière. Mbola misy koa zany projet hafa atao anaoriny ka le karana niraisina feo tamin'ny atoandro mpisandoka iny tsy izy velivelona no an'io are io fa manana taratasy mikasika an'izay zahay ty tasitraka. Zay ny fanazavana zay nomeny talemparitra ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro eto Mahajanga. Fa mbola vaovao mifandraika amin'izay resaka fanatsarana ny toerana fiandrasana ny reny bus reny zay misy eto amintsika satria nisy ny fanatsarana n'ireo fotodrafitrasa ireo tamin'ny ny herinandro lasa teo iny rehefa saika vita tanteraka ny akamaroany izany fanatsarana zay notanterahina izany. Tompona andraikitra voalohany amin'izy ity ny eo anivon'ny ministère ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro. Misy moa ny fiaramiasa avy eo anivon'ny commune sy ny fiaramiasa ihany koa miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka zay nanampy na ahafahana nanatanteraka n'izany fanatsarana fotodrafitrasa eto amintsika izany. Toy izao ny fanazavana ho fantaritsika ihany koa ny isan'ireo arébus zay nasina fanatsarana. Toeram-piandrasana fiara taxi be miisa 10 eto Mahajanga nasina fanatsarana amin'izao fotoana izao. Efa vita soamantsara avokoa ireo fotodrafitrasa rehetra ireo ankehitriny ary amin'ny endrony vaovao no ahitana izany eny an-dalana eny. Ny ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro no nikarakara izany niaraka tamin'ny fiaramiasa amin'ireo mpiara-miombonantoka sy ny avy eo anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga. Le bribus navozana ary mba natao hoe le hoe manara-penitra zay zany hitatsika eny amin'ny lalana any izy le miloko maitsomaitso reny zany. Zay zany nataony ministère ny fitaterana ho fanatsarana zany kalitaon'ny service omena ny mpanjifa. Fotodrafitrasa iombonana ity toerana fiandrasana ny fiara taxi be ity ka mila fikojakojana tsara mba hampateza azy. Eto ndray koa manao antsoavo amin'ny mpanjifa na tanora na ankizy mba samby tandrina zany anaja io fotodrafitra misy io mba haharitra zany mba tsy ho simbasimbaina mba fatsika mahazo fanampiny koa manaraka zany. Azo eritreretina ny mety isian'ny fanatsarana ireo toerana fiandrasana fiara taxi be hafa eto Mahajanga ankoatra zay efa vita. Raha toa ka misy ireo mpiara-miombonantoka hafa manaiky ny ara-iasa hanampy ny ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro amin'ny fikarakarana ireny fotodrafitrasa ireny.
fa ny lafi ny fampianarana iverenatsika vetivety fa sainga eo anivony ministera ny fanabeazam-pirenena no hitondrananao ato anatin'ity fanadiadina manaraka ity mbola mitoy ny fitakina ny tolona zay ataon'ireo mpampianatra mpanabe eo anivon'ireo sekoly mpanjakana raha ny zava-misy hita eto Mahajanga. Nisy ny fanarana akaiky ny fizotriny izay fitakina izay am'izao fotoana izao dia misy ihany koa ny zavatra takiny ireto mpampianatra mpanabe ireto araky ity fanampanazavana zay hoentiny Aldora kotoary lala amitsika ity. Miompana tanteraka amin'ny fitakina fampiakarana karama ho an'ny mpampianatra mpanabe manerana nosy ny fitakina ataon'ireo mpampianatra mivondrona ao anatin'ny syndika raha ho antsika eto Mahajanga manokana manomboka amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 1 oratoandro ao amin'ny lycée Philbertsranna Mahajanga no mivory ireto mpampianatra ireto. Ny mpampianatra mpanabe to eran'i Madagasikara zany zao dia manao ny fitokonana noho ny tsy fahampian-karama noho ny tsy fahampian-karama be loatra eo amin'ny sehatry ny fanabeazana. Misy elanelana be loatra ny elan'ny karama amin'ny sehatra hafa sy ny fanabeazana dia izay no antoazao. Ny zavatra angatahanay zany dia fara hoe eo amin'ny ray hetsy ariary monja raha tokony eo amin'ny 3 hetsy ariary ny elanelana zay misy amin'ny sehatra hafa sy ny fanabeazana. Ho anao ray aman-dreny raha vao tonga io ray hetsy ariary io tanteraka eo dia verina miasa izay tsisy angatahana ihany fa zavatra hafa any aoriana. Hatreto dia mbola tsy mandeha ny fampianarana amin'ny sekolim-panjakana rehetra atao anatin'ny sisy koa ny Mahajanga voalohany raha toka tsy mivaly fangatahany ny mpampianatra io araky ny fanazavana voaray teny an-toerana ny daty mpanadinana nefa efa miha-manantona hatrany. Mbola mijanona foana atsika amin'izay tontolo ny fampianarana izay eo amin'ny fanadinana ara-panjakana BEPC sy baccalauréat. Ity fanadidina manaraka ity mivoaka amin'ireo gazety mpiseho isan'andro mieleny koa ny feo miparitaka amin'izao fotoana izao fa misy ny fanemorana an'ireo daty izay anatanterahana ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny BEPC sy baccalauréat eto Madagasikara. Nitondra fanazavana manoloana nyity vaovao zay mivoaka ity ny eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena toy izao ny zava-misy mikasika ny datiny izay adina ara-panatanjahantena baccalauréat sy BEPC izay. Tsy misy ny fanemorana ny fanadinana ara-panatanjahantena ho an'ny fanadinana BEPC raha ny voalaza ny ministera ny fanabeazam-pirenena na dia eo aza ny fitokonana ataony ireo mpampianatra. Ny mikasika ny EPS samy manana ny fandaharam-potoanany ny sisko tsiraray ary seka efa nahavita an'izany avokoa ireo sisko rehetra manerana ny nosy. Misy vitsivitsy izay mbola tsy nahavita ny EPS eto amintsika toy ny sisko antanivo renivohitra zay fotoana anatotosana izany ny 30 juin ho avy zao. Tsy miova ny daty anatanterahana ny fanadinam-panjakana rehetra. Ho an'ireo sisko vitsivitsy ny sedra fanakorontanana dia mijery vahaolana ny ministera amin'izao fotoana izao. Nisy ny fepetra tsy maintsy noraisy ny ministera ny fanabeazam-pirenena amin'ny fandoavana ny trosa tsy voaloha ho an'ny fanadinana BEPC nanomboka tamin'ny taona 2014 hatramin'ny taona 2020 izao. No hatsaraina ny lalàna mifehy ny vacation izay efa nivoaka tamin'ny 24 avril 2018 ary anisany nasina mpanovana tamin'izany ny fitombonisan'ny olona miasa sy mandray vacation mandritra ny fanadinana. Ny fitombon'ny andro iasana andraisam-bola, ny fitombon'ny vola raisina isan'andro ho an'ny sokajy mpiasa sasany. Nanao lahara-pahamehana fandaovan'ireo vacation BEPC rehetra tavela koa ny ministera ka nangataka aménagement budgétaire zany tany amin'ny ministerany teti-bola finance zany efa vita izany aménagement izany amin'izao fotoana izao ka isaky ny draine sy ny sisko tsiraray avy no manao ny fanatetarahana izany sy ny pitsopitsony rehetra mifanaraka amin'izany. Nanome toky ihany koa ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa tsy tokony ho hisy fiantraikany amin'ny fanadinam-panjakana ho avy ny fitokonana ataony ireo mpampianatra eto amintsika.
fa ho averina vakiny amitsika ity fisaorana zay tonga eto ampilatanana ity miaraka amin'ny sary zay mirakitra izany. Fisaorana Andriamatoa Tamson Jean sy ny zanaka manjafiny monina ao Mahatsinjo Pompe B dia manolotra fisaorana sy fankasitrahana ny mpitandrina sy ny vadiny FJKM Betela Antany Masaja, ny fiangonana FJKM Betela Antany Masaja sy ny sampana ao aminy, ny sefokotany sy ny fokon'olona ao Mahatsinjo. Ianareo rehetra zay tonga nidodododo nampahery sy nampionana anay tao anatin'izay namozanay ny reny malalanay izay. Andriamanitra be fitiavana ne hanolotra ny hanonitra ny lalanareo tamin'izany. Misaotra tompoko ary alalantsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana no mbola ijanonantsika miely ihany koa ny feo fa dia noho ny fisiany fitokonana sy ny tolona zay ataon'ireo mpampianatra no antony ny kitihana ny daty ny anaovana ny fanadinana andrana na ny CP blanc eto amin'ny farapiadidim mpampianarana mahajanga voalohany. Manoloana an'io dia nitondra fanazavana ny adjoint pédagogique eo anivony izany farapiadidim mpampianarana mahajanga voalohany izany ny tena zava-misy marina ny mikasika ny fandaminana ho an'ity daty anaovana ny CP blanc eto amin'ny farapiadidim mpampianarana mahajanga voalohany ity. Toy izao ny fanazavana. Tsy misy fifandraisany amin'ny fitakiana ataon'ireo syndicat-ny mpampianatra ny fandaminana vaovao mikasika ny daty mpanadinana anaovana ny CEP blanc eto amin'ny farapiadidim mpampianarana mahajanga voalohany. Hoy ny fanazavany tompon'andraikitra adjoint pédagogique eo anivon'ity farapiadidim mpampianarana mahajanga voalohany ity. Antony hafa mihitsy no nandraisana an'izany fanapahan-kevitra izany. Hoy ny fanazavany. Koa diso tanteraka ny zavatra rehetrarehetra zay noeritreretintsika ny antony nandraisana an'io fandaminana vaovao ho an'ny CP blanc fa noho ny daty satria misy daty efa voafaritra mialoha ekena zany fa rehefa nieritreritra ny ekipa dia lasa loloatra io daty io satria eo ny 12 juin eo ny 12 juillet zay vao any amin'ny 14 août. Dikan'izany dia mbola misy zavatra tokony atao ho an'ireo mpianatra eo zay vao iroso amin'ny examen tahakan'izany ka nandamina zany ny ekipa nandray fepetra ho amin'izay fandaminana zay. Faharoa manaraka izay eo ihany koa ilay mpampianatra zay tena nanaja an'ilay 4 période zay napetraka ny fanjakana tao anatin'ny calendrier scolaire ka rehefa natao ny suivi encadrement teo eo zay dia nahita teny fotony fa mbola misy zavatra tokony harena ihany koa tokony remedena amin'ireo ankizy ireo alohany tena hitsofoana amin'ny fanadinana antanantohatra tahaka izany. Izay tompoko ny antony nametrahana ny fandaminana ny vaovao fa diso tanteraka izay rehetrarehetra mihoatra an'izay. Ho an'ny fanadinana ara-panjakana tena izy ny daty anaovana ny fanadinana CEPE mbola tsy misy fivoanatra eto. Ny andro ny 14 ny volana aogositra no anatanterahana izany manerana ny Madagasikara. Arak'izay ny CEP blanc ihany no nisy fandaminana ho an'ny Siskony Mazenga 1 fa mbola tsy misy fiovana ny daty ny fanadinana ara-panjakana CEP tena izy zay atao manerana ny Madagasikara amin'ny 14 ny volana aogositra izao. Iny zany ny fanazavana zay noentiny adjoint pédagogique mikasika n'ity fandaminana ho an'ny daty anaovana ny CEP blanc ity fa tsy misy fifandraisany amin'ny resaka fitakina na ny tolona zay ataon'ireo mpampianatra izany raha ny fanazavana zay nome ny tompona ndraikitra tamintsika teo izay. Fa eo amin'ny page sosialy any anatin'ny fokotany ihany no hitondrananao eto amin'ny fokotanin'ny morafeno indray ho an'ny fokotanin'ny morafeno dia misy ny fanesorana n'ireo mpivarotra ao anatin'ity fokotany ity zay miteraka resabe amin'izao fotoana izao indrindra fa ny vaovao tatoato zay narahitsika teto amin'ny radio telenakay mikasika ny tsy faneken'ireo mpivarotra ny zany fanapahan-kevitra no raisin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga izany fa indrindra ny tsy fisian'ny toerana ametrahana ireto mpivarotra zay hoesorina ao amin'ny fokotanin'ny morafeno ireto. Tamin'ny maraina teo dia nampiantso mpanao gazety ny lehibe ny fokotanin'ny morafeno nitondra ny heviny izy mikasika n'ity raharaha ity.
anjarany eo anivon'ny commune ambony vohitry Mahajanga no mijery ny toerana vaovao amindranany mpivarotra fa tsy ny eto amin'ny fokontany mora feno akory no misahana izany hoy ny lehibe ny fokontany mora feno Razana Bonjy Roland raha nampiantso ny mpanao gazety ny maraina ny alarobia fa enina ny volana Jona. Tsy hoe esorina fahatany fa misy ny fifanarahana ny arahana amin'ny commune sy ny fokontany ary ny lehibe ny mpivarotra milaza hoe recensiana ny mpivarotra efa vita zay recensement zay dia atao ny famondrana toerana zany hoe rehefa vita ny recensement dia efa miditra amin'ny stand ny famondrana toerana ny commune marina fa ny commune no mamindra toerana satria commune no afaka mamindra any amin'ny fokontany hafa fa ny fokontany mora feno dia mijanona amin'ny fokontany mora feno azy. Ny zavatra tenenina eto dia tsotra ny mpivarotra ajaina fantatrareo fa lalana ny toerana izay varotanareo ary fantatrareo ihany koa fa tsy toeram-pivarotana io tsy bazary io raha tamin'ny voalohany ianareo tonga teo angamba na dia tsy zaza ny président tamin'izany fotoana zany dia efa nazavaina mazava fa hoe rehefa tonga ny fotoana ilain'ny fanjakana ilain'ny commune ilain'ny fokontany ilain'ny fokon'olona ny toerana dia miala ianareo tsy misy fepetra. Misy amin'ireo mpivarotra eto mora feno rehefa hoesorony commune ambony vohitry Mahajanga eo amin'ilay toerana isi ny fanamboaran-dalana dia misafidy ny varotra any anelakelan-trano ao amin'ireo secteur sasany eto an-toerana ny tondrany lehibe ny fokontany fanazavana ihany koa ny mikasika an'izay. Fa raha vo anatin'ny toerana publika dia miditra ny président fokontany raha vo tsy misy ny fifanarahana ny mpifanila bodirindrina tsara ho tsara fa raha filao no apetraka ao ny antso ny filao tsy hanao rery ambodi-trano io no voany fa ny vahoaka mora feno ray manontolo indrindra zay mampiasa mandalovan'ny kanal eo an-tranony indrindra ireo mpifanila bodirindrina aminao ka izay no mahatonga an'le hoe ny mpifanila bodirindrina ihany fifanarahana mpifanila bodirindrina ihany no azo ekeny fokontany hamindrana toerana mpivarotra ato anatin'ny fokontany raha tsy izay dia mijanona amin'ny efa teo aloha dia jerena ny vahaolana hanasorana anazy amin'ny manaraka. Raha ny zava-misy nandritry ny fandalovana tato amin'ny fokontany mora feno dia mbola tsy voakasiky ny fanesorana azy amin'ny toerany ireo mpivarotra mifanandrify amin'ilay toerana isi ny fanamboaran-dalana. Fa zay resaka sosialy zay ihany misy ihany koa ny fampiofanana zay omeny knaps amin'izao fotoana izao mikasika nyty resaka fiahina ara-sosialy ty sy ny fampahafantarana rehetra ny tsara ho fantatra mikasika an'izay zay atao amin'ireo olona atao anatin'ity faritra boen'ity eto Mahajanga androany no nanaovana n'izany fampiofanana izany nanarak'izay akaiky sitraka raha harin-jatovo atao anatin'ity fanadiadina manaraka ity. Nanatanteraka fiofanana ho an'ireo olona voakasika sy mahazo tombontsoa amin'ny knaps na ny fiahina ara-tsosialy ny mpiasa tsy miankina ity sampandraram-panjakana ity nanomboka ny talata fahadimy ny volana Jona lasa teo nomena azy ireo avokoa ny tsara ho fantatra rehetra. Ny knaps dia fantatratsika fa sy ampanjakana natao hiahy ny fiahina ara-tsosialy ho an'ny mpiasa tsy miankina amin'ny fanjakana na mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina na privé ny alalantsika azy. Ny knaps dia mitantana zavatra telo lehibe ao anatin'izay fiahina ara-tsosialy ny mpiasa tsy miankina zay dia ny fanampiana fianakaviana ny loza vokatry ny asa sy ny aretina azo avy amin'ny asa ary ny fisotrondronono. Izay tonga eto atapy-tanànany Mahajanga amin'izao fotoana zao dia manana didy amin'ny mampitantana ao anatin'ny knaps indrindra ny ao anatin'izay fampahafantarana ny zo sy andraikitry ny mpampiasa zay mba azoan'ny mpiasa sy ny vady aman-jana ny zo amin'ny lafiny ara-tsosialy ao anatin'ny tontolon'ny asa moa ny resaka atsika. Ny knaps dia mahatsiaro manana didy ihany koa mampahafantatra izany lalàna amin'ny fehizany satria zava-misy eto Madagasikara dia maro ny olona tsy mahalala ny lalàna izay misy eto amin'ny tany Repoblikan'i Madagasikara. Maro ny tsy mahay an'ilay lalàna ka izay anatin'ny tsy fahalalana rehetra lalàna zay dia mahatsiaro manana andraikitra koa ny knaps hampahafantatra izay ny olo-pirenena indrindra ny voakasika ao anatin'ilay tontolon'ny asa ao amin'ny sehatra tsy miankina zay manana zay fiahina ara-tsosialy zay hampahafantatra izany lalàna zany satria zava-dehibe marina fa misy ny tenin'ny mpahay lalàna na ny principe juridique amintsika hoe nul ne s'enseigne hors la loi na misy aza zany dia raisinay ho adidy lehibe ny mba mahafantatra ny olona eto amin'ny tany Repoblikan'i Madagasikara ny tokony fantany mahakasika ny fiahina ara-tsosialy zay.
aharitra 3 andro ny fiofanana izay nanomboka omaly ary tsy farana raha tsy arampitso alakamisy fa 7 ny volana jona izay tanterahina ao amin'ny ex Don Bosco etsy Mangarivitra. Tsy ho antsika atao anatin'ny fatriboeny ihany koa no mahazo izao atrikasa fampahafantarana izao fa manerana ny Madagasikara mihitsy. Fa efa hita mirantidrantina eny an-tsena eny kosa amin'izao fotoana izao ireo lamba mafana na ireny lamba fitafy zay efa naovana rehefa ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina sahala am'izao. Ahitana karazany maro samihafa izany akanjo mafana izany ary amin'ny endriny maro isan-karazany, misy natokana ho an'ny ankizy kely ary misy ny akanjo mafana zay natokana ho an'ny olon-dehibe. Nisy mpivarotra iray nanaovana efa nadiadiana teny amin'iny faritry ny jardin kela iny ny fahitan'izy ireo ny tsena ao anatin'izany vanim-potoana ny ririnina izany ho ireto lamba mafana ireto. Toy izao ny fanazavana voaray. Ny maraina no tena ahenona atsika ny eto Mahajanga no ny vanim-potoana ny ririnina izay misy amin'izao fotoana izao. Fitaovana iray hoentina miady amin'izany atsika izany ny fanaovana n'ireny lamba mafana ireny. Raha ny zava-misy eny an-tsena mbola tsy dia mahasarika ny olona loatra ny fividianana azy ireny raha ny fanazavana zay azo tamin'ny mpivarotra iray nanaovana efa nadiadiana teto akaiky ny jardin kela. Am'izao ririnina zao zany ohatry ny efa maheno mangatsiatsika eto Majunga, efa maromaro le olona mitady le lamba mafana dia zay koa vonona amatsy an'ireo mpividy arak'izay. Ny tsena aloha zany dia mbola azo atao hoe eo foana fa tsy dia tena mbola tena taitaitra amin'le lamba mafana le olona fa zay fotsiny no manaraka le vanim-potoana hoe ririnina ny andro dia mamaky izay na ny ankizy na lehibe. Ny lamba mafana natokana ho an'ny zazakely sandaina amin'ny vidiny manomboka amin'ny 5,000 ariary. Ho an'ny olon-dehibe kosa indray manomboka amin'ny 2 ariary efa mahazo an'ireny akanjo mafana ireny. Hita eto amin'ny ty mpivarotra zay nanaovana efa nadiadiana ity avokoa ireo lamba rehetra ireo raha ny fanazavany. Les zazakely zany akanjo mafana manomboka 25,000 francs jusqu'à 50,000 francs eo arakaraky le atsarany. Ho an'ny olon-dehibe zany manomboka amin'ny 50,000 francs jusqu'à 125,000 francs blouson reny. Isaky ny alarobia, ny zoma ary ny sabotsy ny fotoana ny famakinan'ny balle raha ho an'ny eto amin'ny ty mpivarotra zay nanaovana fanadiadiana ity. Ao anatiny mamaky an'izany balle izany indrindra ry zareo ho an'ny ireto lamba mafana ireto tamin'ny fotoana nandalovan'ny mpanao gazety teny an-toerana. Zay ny tsenany fivarotana lamba mafana zay hita teny an-tsena teny no nanaovana an'izay fanadiadiana izay am'izao vanim-potoana ny mampangatsiaka ny andro na ny ririnina eto Madagasikara izao. Fa misy filazana ihany koa tonga eto am-pelatanana amin'ity antoandro ity. Antsona zany ireo mpandray anjara rehetra amin'ny fandarana lekôly. Antsona ny mpandray anjara amin'ny fandarana lekôly eto amin'ny radio telenakay mba ho tonga hamonjy ny fivoriana aty amin'ny foibeny radio telenakay aty amin'ny fokotanin'ny Tsaramandroso ambony amin'ny sabotsy ho avy zao manomboka amin'ny folora misandratrandro no anaovana an'ity fivoriana ity. Ireo mpandray anjara amin'ny lekôly na mianatra na tsy mianatra na ny sekolim-panjakana izany na ny sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana amin'ny sabotsy zao ny fivoriana na ny terminal io na ny classe de 3e ao anatin'ilay fandarana zay karakarain'ny radio telenakay fandarana lekôly ho tonga aty ivory amin'ny sabotsy izao amin'ny folora misandratrandro no anaovana zany fivoriana izany. Tsara ihany koa ny mampafantatra fa dia eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena androany no hiakatra kianja hiatrika ny lalao manasadalana ny ekipan'ny Barian Madagasikara sy Tsipolopolo Zambie zay hiatrika n'ilay demi-finale eo amin'ny Castel Kozafa Cup zay atao any Afrika Atsimo. Raha ny fantatra dia amin'ny 9 ariva amin'ny ora aty Madagasikara no anaovana n'izany lalao manasadalana izany androany Barian Madagasikara sy Tsipolopolo avy any Zambie no hiakatra amin'izay lalao manasadalana izay Castel Kozafa Cup zay atao any Afrika Atsimo amin'ny 9 ariva amin'ny oratsika aty Madagasikara. Fa vakitsika ilay fisaorana atao miaraka amin'ilay sary.
fisaorana andriamatoa Tamson Jean sy ny zanaka manjafy ny monina ho mahatsinjo pompe be dia manolotra fisaorana sy fankasitrahana ny mpitandrina sy ny vadiny FJKM Betela antany masaja ny fiangonana FJKM Betela sy ny sampana ao aminy ny sefy fokotany sy ny fokon'olona ao mahatsinjo ianareo rehetra tonga ny dodododo nampahery sy nampionina anay tamina mozany anyreny malalanay Andriamanitra be fitiavana ny anonotra ny laninareo tamin'izany misaotra tompoko ialana tsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso no ny afenondrany be loatra de zay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no mampiditra atsika amin'ireo vaovao iraisam-pirenena zay voaray tamin'ity androany ity miaraka amin'ny Aldora Kotoarlala eo amin'ny sary ny France 24 no anaratsika ny vaovao rakotra lavenina tanteraka ny tanàna any Elrodio ao Guatemala taorian'ny fipoan'ny volcane Fuego tany antoerana ny andro ny alady lasa teo mitoetra ny hatramin'izao ny fietsehan'ny ity volcane ity ny talata lasa teo voaterina findramonina avokoa ny ponina rehetra tamin'ny tanàna manodidina ny toerana nisian'io volcane io ny andro ny alady io ihany nipoka voalohany ilay volcane ka olona mahery ny 570 namoiny ainy ary maro hafa ny mbola tsy hita hatramin'izao every ny tompona andraikitra ny antoerana fa miha mavesatra hatrany ny taremarka ny isan'ireo olona namoiny ainy ireo raha ny fantatra treto dia ankizy no tena maro anisa amin'ireo olona tsy hita efa any antoerana ny mpamonjy voiny miezaka manampy ireo vahoaka ifindra hiala amin'ny toerana izay misy azy fa ovakitsika farany ity filazana zay tonga eto ampelantanana ity ilazana zany a ireo ankizy rehetra zay nandray anjara tamin'ilay fandarana lekôly zay nikarakarainy radio telenakay fa misy ny fivorina na mpianatra miankina amin'ny fanjakana io na avy amin'ny sekoly miaitena amin'ny sabotsy zao amin'ny folora misandratrandro nanaovana zay fivorina zay ty amin'ny foiben'ny radio telenakay eto amin'ny fokotany ny tsara mandroso ambony eo ampitany FJKM zona vaovao anaovantsika ny fivorina amin'ny sabotsy ho avy zao amin'ny folora misandratrandro ireo rehetra zay nandray anjara amin'ilay fandarana lekôly nikarakarainy ity radio telenakay ity fa misy ny fivorina zay andiniana ny mikasika n'izany fandarana izany ampitapitao ho an'ireo zay maheno an'izao filazana izao ilazao ny namana fa misy ny fivorina ho an'ireo manao ny fandarana lekôly ireo mpianatra rehetra classe de terminale sy 3e amin'ny folora misandratrandro ny fotoana amin'ny sabotsy zao misy ny fivorina zay ho tanterahina zay ny mikasika an'iny fa faranantsika miaraka amin'izay ihany koa ny fotoan'ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio telenaka tamin'ity androany ity isorany ianao zay nanaraka ny antsipriany izany hatramin'ny farany mankasitraka ihany koa an'ireo namana mpiaramiasa nafaka zay niara-niasa ihany koa nafa atsika nanolotra nyreny vaovao teo ireny mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko